eto dia tena iriko tena hoe aintsy ny valiteninao andriamatoa dasan'andriamandato satria ianao efa niresaka an'izay tamin'ny fotoan'andron'izay ihany a mba raha rotika aloha satria raha ohatra ka mijery zany ny tranga tamin'ny raiky amin'ny sivifolo reny sa inona tena nivoan'ireny akoron'ny panorama reny zay anisan'ny nisy dia tanan'ny rainao a mandinika ihany koa na raha 12 a anisan'ny nisy dia tananao ihany koa ny faidiroty sy ny resaka mapoto reny a ohatra mitovitovy zany le sary ao anatin'le izy a matsiary tena ho tompona ndraikitra tamin'ny krizy zay namotika ny firenena ve ianareo tseotso ny rainao moa fa ianao zany no antanitsika androany a ao anatin'izany rehetrarehetra zany a dia rarotina ihany koa ianao ihany koa ve isan'ny tao ambadiky ny fandavanan'ny CES tamin'ireny fotoan'andro reny ka lasa nisy an'le CES2 ihany koa raha siraka ao andriamatoa ny asan'andriamandato ao anatin'ny valiteny mahitsy eny tompoko verena kely satria efa napetraka ao tamin'le fanontaniana teo aloha zay hoe anao hoe putschiste avenareo ny atao hoe putschiste tamin'ny vahiny a azonao dia hoe nisy fahefana ny raisinao tsy avy amin'ny fividianana tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorenana fa ny zavatra tokony ho fantatsika dia zao ny haute cour constitutionnelle zay napetraky ny filora valomanana ny nanaiky ny famindra-pahefany ravalomanana tamin'ny général Hippolyte sy ny famindra-pahefany général Hippolyte tamin'ny andriamatoa Andrinirina Rajoelina. Ny haute cour constitutionnelle atsika zany dia miteny fa fanaraka amin'ny lalam-panorenana io. Ny communauté internationale dia miteny fa fanonganam-panjakana io dia ina ny zavatra nitranga tamin'ireny andro ireny dia tonga indray aho amin'ilay teliko teo tao aminay izay tao amin'ny hoe tolom-bahoaka tsy nisy nety andray ange ny ministéran'ny raharaham-bahiny ny tokony atao voalohany zay nitarika amin'ny tolom-bahoaka tsy maintsy mitondra ny tetezamety zay ihany ina ataona ny stratégie na mipaikady atongavana amin'ny hoe izy zay nitarika amin'ny tolona no filohan'ny tetezamety tsy neken'ny communauté internationale ake zany ary tsy afeniko aminareo fa lazaiko aminareo vahoaka malagasy tena marina nge le hoe sadeka anafika atsika anafika atsika ny sadeka azoko ny plan entiny sadeka anafika zany hoe ao anatin' zareo zany mbola misy mitsinjo atsika ihany avy zany nahazoko ny plan avy any Europe tsara ho fantatsika zany laza tany amin'ny filohan'ny Rajoelina omany ny maramila fa anafika reto zao ny tenin'ny maramila alao avy nomaninay daholy a nomaniny maramila ny riposta rehetra fa nandeha aingana tany amin'ny firenena anankiray zay tsy tononiko eto satria manahirana istopéana io firenena européanina io fa tsy tononiko eto a resaka amity zavatsy ty alao voasakana anay ozy izy ry zala dia voasakana saika zava-doza nge teto e fa iza miantsony maramila ny sadeka tsika malagasy any nge miantsony maramila ny sadeka ambony malagasy za tsy mamety an'izanizy fa rehefa zay ny zava-nisy dia zavatra tiako fotsiny atao dia zao za no ministry ny raharaham-bahiny za ny interlocuteur communauté internationale ny tao atsaiko fantatry ny filoham-pirenena amin'izao zany dia tsy niandravina fotsiny ny mety olana teo amin'izy mianaka zany hoe ny filoha ravalomanana sy ny filoha Andry Rajoelina fa teo amin'izy efa mianaka filoha ravalomanana filoha Andry Rajoelina filoha Ratsiraka filoha Zafy Albert nisy crise tamin'ireo dia tsy afeniko aminao fa gagagaga ny filoha tamin'izany hoe fa maninona ny lasa niditra ao anatin'ny négociation ny filoha Ratsiraka sy ny filoha Zafy Albert nazavaiko tamin'io zany nangataka an'io tamin'ny communauté internationale nety tamin'ny communauté internationale izy dia natao l'izy
fa tsy nety tamin'ny mpitolona tsy nety tamin'ny mpitolona satria tsy zay fahitany mpitolona azy zany nge nenjeha natao anatiny tao e tao anatin'ny mpitolona zany hoe fihinary ty ataon'ny asin'Andriamanjato fa tsy moramora zavatra efa risika misy resahako aminao satria io resahana foana mety mbola problème eto io tena mialatsiny aminao a gasikara satria miditra ianao de miditra façon de lazaiko aminao tao anatin'ny négociation zay sisanao miresaka sady narovako Andry Rajoelina narovako Ravalomanana narovako Ratsiraka narovako Zafa eto a Andriamanitra miainatsika eto a manambaran'izany zay no natonga mpitolona namatsika namako zany tsy tena azoazo loatra n'le accord de Maputo fa ny objectifako raha tsy zay tsy folohan'ny tetezamita Andriamatoa Andrinirina Rajoelina de manontany am'izay ianao hoe ohatra mitovitovy tamin'ny raiky amin'ny 20 sy tamin'ny tady ny fandaminana ny crise 7 maro zany rehefa niala satria ravana amin'ny Maputo de niteny fotsiny aho tamin'ny filoha hoe afahako manampy anao io fa tsy misaraka korsika afahako manampy anao fotsiny io fa tsy maintsy vahana ny raharaha firenena de nanomboka teo a za tsy nanao niaraka tamin'ny zareo ny lalam-panorenana amin'izao fotoana zao zay mbola tiako iverenana ihany rehefa aveo raha sitrakao a tsy nanao an'izany a de afaka heritaona tena heritaona de natsona hoe avianao miverina ato amin'ny gouvernement satria tsy tafavoaka aniny nanao feuille de route rehefa anao feuille de route a ny ona tamiko indray a ny président Sisanao de hoy iah taminy hoe hoy izy ahako taminy ty zavatra ty mitovitoviny tamin'ny raiky amin'ny 20 président fa zao nanjavonana ny problème tamin'izany natongavana tamin'ny fifidianana convention du 31 octobre 1991 ka niao a ny propositionko aminao a io schéma io no idiratsika zao no lazainy tamiko de anaiky very zareo izy fa tsy anao soni Andry Rajoelina Ravalomanana Ratsiraka Zafa anaiky an'izany very zareo raha miresaka aminareo de manaiky izy nidika mantsy de zao raha tena tsy nety nanao soni izy efa mianaka de miforce ny zalahy io hoe ny second olo manao azy olona ray ihany sisany tsy nanaiky de ny filoha Didier Ratsiraka am'izao fotoana zao fa sy zazay ny anaiky zay no natonga an'le fiaraha-mitatana anie fa zay no natonga ny fifidianana démocratique tamin'ny telopolo de milaza amiko ianao hoe fanjavana ny CES 1 mariny zany za ve moa andagy am'izany e afaka manontany ministre sy iza premier ministre Belgique tamin'izany za nangataka ny fanjavana ny CES 1 za tenako ny asin'Andriamanjato fa tsy ny hafa de zao no miteny amiko raha vao io za tsy manana lomolony amin'ny CES azonareo fa ny problème atao anatin'io a de le liste hoe reto no milatsaka mitsindrimandry zay le fitondrana politika za olona mivavaka mitsindrimandry ny men'Andriamanitra hoe raha niditra tamin'iny liste iny de raha mandrika io fifidianana io maso an'ny filohan'ny Rajoelina ihany ianao tena firenena nijeretsika mahitsy ny resaka nisy an'ireny omaly reny ihany koa zany ny antony nametrahako teo hoe ianao ty ve nanatena ho voatendry ministra ka nao tsy voatendry a fa na tianao na tsy tianao a anisan'ny tazana ihany koa ianao a niara-niasa tamin'ny fitondrana Hery Rajaonarimampianina ary nanendry ianao PDS ny tanàna Antananarivo a nametra-pialany ianao
fanisinina tao inona ny antony a marina ve ny filazan'ny olona fa ny makoa manao kandida bentanana ihany keo anao ny 5 ka asa nogiazany ASVM sa novelesany ASVM na tonga andreny niala teo amin'ny tanàn'Antananarivo ianao ratsy ny endrika ao a ratsy ny endriky ny tanàn'Antananarivo tamin'ny fotoan'androny ianao niala teo a inona no mety azonao avaly an'izany tompoko mbola manana firy minitsika gast tsy manana afa-tsy adany ray eo sisitsika latsaka fefany ny tena tokavakeo sasakadiny de ny traceny lalana amoana ny firenena zay tena tokavaketo fa ianao moa lasa miresaka ny zavatra taloha za tsy tiako mamofa fotamandry fa ny afotsiny a de ny fampihavanana ny olona ny zava-dehibe tamiko zay ny natonga ny teny hoe zay ny nanaovako an'ireny mampitoriny zay sisanao nge tam'izany miona mitokana foany mety misy fivirina ny ambadika any ataony namana miaraka amin'ny tsy fantatro ny miresaka amin'ny filoham-pirenena amin'izao fotoana zao isisa lahatra tsara tsy mory reny fa ny azoko lazaina aminao tsy hoe manao mpimaso amin'ny fitondrana tsy hoe za te hiditra ao amin'ny fitondrana amiko io antso ny fidiranao amin'ny fitondrana de antso ary za tsy maiky amin'io mihitsy azavaiko aminareo zany ny atongavaketo a de hitondra aina ho an'le firenena ary miteny a za pozitiva foana rehefa manao zavatra na indraindray ary a manana fa za pozitiva foana za tsy mba mitarainy zany ianao ve olon'Andriamanitra de anao hitaraina amin'iny eo zavatra Andriamanitra miaraka aminao lazaiko aminao fotsiny tikorasahana hoe ny fahefana ary miaraba an'ireo izay vo tafiditra minisitra fahatandremo ry zalahy io fahefana io a fa isika mitondra fahefana rehetra teo ange ka ho tsarain'Andriamanitra